Radio 400 mégahertz. Fresh out the grill. It's another Holy Hip Hop World Premiere. Premiere. Atolotra ho anao anio indray ilay tantara mitondra ny lohateny hoe. Randrana samy hafa. Ireo hamelona ny tantara. Solofo, Ludger, Mbola, Sahondra, Simonety ary Aina. Mody ô! Mody rangahy ty a! Ahoana izay? Ato moa le mpamboatra bisikileta? Ie, fa misy ho atao nga? Andraso kely ary. Nareo izany koa toa tonga vao maraina be. O rangahy ty a! Andro efa mivalo anie izao e! Nga moa? Aa. Ka le andro koa mangitsy be ko. Hum, mampalaina ny fo eo am-pandriana. Fa inona no amboarina amin'ity bisikiletanao ity? Vaky le. Ny aloha sa ny aoriana? Toa miara-miletaka aby izy izany. Aa. Dia ato amin'ny axe an'ity koa ohatra misy zavatra mipoapoaka be izay. Hum. Mety manolo koveta izany na ny bille mety soloina a. Fa angaha ao aminao tsisy e? Hum, tsy manana piesy aho. Ao aloha ary jereko le le pneu anao ty. Mbola tsara zany pneu anao zany. Zavatra vao novidiana vao haingana anie io. Hum. Ay aby ary ny fitaovana mbola ary. Tena rangahy kamo koa izy zany. Zao mbola vao mikoso maso jereo mikisina be. Dia misy menaka ve ao aminao mba asiana menaka le ato amin'ity? Ie, misy io ka, misy io ka. Ay, misy io. Mba malakilaky kely raha mba azo atao moa i ramose a. Fa hiditra amin'ny firy ianao izany? Amin'ny valo sasany. Ay! Ah, vetivety io ka. Dia hitanao, eo akaikin'ilay valva io koa mba testena ihany fa sao dia manary. Hum, ao fa tonga dia hita eo io ka. Ohatran'ny tsisy vaky anie izy izany e. Dia inona ary izany no maha-noana azy fotsiny? Io kaiko. Ty. Manary kely. Tonga dia kapoka mihitsy namely an'le chambre-ranao. Dia mba ataovy amin'le lakôly miraikitra tsara mihitsy fa aiza atao amin'le zavatra mora simba ireny e. Eto izao no olana kely a. Inona indray? Marina ato raha misy lakôly intsony. Sao dia mba afaka tonga dia omenao aloha ny vola anaovana an'ity mba hijereko lakôly vetivety? Aiza koa ary sa. Ny asa tsy vita nefa ny vola ny atao mialoha lalana. Ka tsisy ary ko. Inona moa ny azontsika atao? Ohatrinona aloha no manao an'ilay izy e? Ity izany lavaka iray 300 io. Ilay aoriana ity. Hay ity koa izany mila jerena hoe lavaka firy ny ato. Mba ataovy malakilaky ramose fa mandeha be ihany ny lera ka. Oadray, efa mandeha mafy mihitsy tsika izao ko. Ohatran'ny tsy misy vaky ity e. Dia Tsisy vaky ity fa tsy haiko izay nampiletaka ny anao io. Dia ny vola manampina an'ilay anankiray ihany izany no omeko anao? Ee, tsy maninona ka. Ty ary dia. Kay moa zany 300 ty. Tsy ny lakôly 5000 vao mahazo. Alao aloha hikaroka vola kely ao an-trano ao. Atao ty aloha ny volanao iny ary dia mba miandry kely vetivety ianao. Tena tsy fahitana manao bisikileta ty. Raha tsy izany aho tsy taty amin'ity rangahy ty. Mbola tsy nahita olona midorororo ohatr'izany aho. Rafidy a! Ahoana? Midira kely aloha ianao aty. Za mbola manao zavatra. Vetivety. Ny anao koa ny olona miasa foana ny kotabahanao. Eh, ahoana? Omeo vola aloha hividianana sakafo efa atoandro ny andro. Nesy a! Zao ve ianao vao handeha hiantsena izany? Za zao mieritreritra hoe hiantso ahy hisakafo ianao io angambany. Za anie mbola nanasa lamba sy nampiry trano e! Dia mandritry ny tapak'andro maraina izany mampiry trano foana? Efa hoe mbola nanasa lambako. Ssss! Dia ahoana izany? Inona ny vola omeko anao ity izao 250 ny aty am-paosiko a? Oh Rafidy a! Efa hatramin'ny maraina ve ianao no niasa teo dia ho 250 ny vola any am-paosinao? Zary mba gagako. Nosotroiko kafe fotsiny izao ny ary zato, izany hoe 350 teo izany ny vola maty. Efatra anie izay ny olona hitako nivezivezy teo e! E ka ary iny nanapao bisikileta fotsiny 254. Ie. Ankoatra izay tsy hitako teo. Ka ry zalahy le mba miangavingavy fotsiny betsaka teo mba sereo kely ity zay anie ny be teo e! Zay indray nenao. Zalahy tsy mety mametraka asiana mametraka de hoe amin'ny manaraka ko inona ny ataoko? Sady zao koa e, nen'ny olona ange zao efa ary zato ny manapao bisikletako nenao 50. Ah, mba atao mora ramatoa ty de amin'izay mba mahazo olona. Ny vidim-piainana ve efa miakatra dia mbola atao Ka io an'izany aloha ihany? anie de ty 53 aloha atao hamerenako sao de misy hanapaopy indray de sahirana fa ny 200 io izany no eto any. Dia inona no Io. vidiako amin'ity? Ary aiza manelingelina moa fa za maika hiasa e. Anana izany ary 100 dia voatabia 50, tongolo 50. Dia inona no hividianana menaka? Dia mba mamorona ianao ko. Ianao koa any dia miandry izay azoko foana. Io ve dia ho andrahoina amin'ny rano e? Mba mamorona hoa. Na mitsipona kitay ary tokony ho ataonao fa dia izany koa ve dia ho asiana olana ato amin'ity trano ity. Izay! Ao fa ho avy rangahy. Dia ahoana Rafidy e? Zao ihany ko. Ahoana, inona no azo atao anao? Tena misy tokoa ka. Fa za ve tsy fantatrao? Fa iza moa nareo raha tsy adika tena ohatran'ny tsy fantatro a. Very ny havana raha izany no marina. Raprosy. Iza moa ty Raprosy? Ohatra e. Tadidio tsara aloha e. Marina. Zany e. Tena miverina mihitsy izany fitadidiana. Efa betsaka koa moa ny olona tsy fantatra intsony fa iza marina aloha e? Izy ty Raprosy. Niara-nianatra tamin'ireo tamin'ny IPP iny. Ah, efa ela anie izany rangahy ty e. Henjana koa izany mémoire anareo izany e. Tadidiko ianao ka. Tsy ianao no Rafidy aloha? Ee, za mihitsy ka. Ary io ve tamin'ny firy aminy tsika niray kilasy? Ah, hanala CP tamintsika tamin'izay dia ianao ohatra nijanona nianatra dia izaho moa nanohy. Ah, tena aoka fa marina. Tadidinao amin'izay? Izay vao tsaroako. Inona ny vaovao? Zao rangahy dia izao mikaramarama eto amoron-dalana izao. Zany a! Firy ny ankizy aloha? Ny ankizy ny anay izao dimiko. Sahady ve? Hum. Ary ny anao? Ny anay rangahy mbola vao anankiray a. Zany ve? Hum. Aiza ho aiza nareo zany izao manao inona? Za azo manao afera any any amin'ny ville any ko. Hum, tena tafita marina nareo izany. Nga hita? Sao dia mba misy azo anampiana anay madinika itony ary e? Nga raha ny vintana dia mba niakatrakatra. Vintana rangahy ohatrany tsy mba mety hitsika aminay itony mihitsy ko. Mbola ho hafa vintananao fa aza manao an'izany e. Zao rangahy a. Hum. Asa raha mety aminao a. Misy asa any. Hum. Dia raha mety ianao dia afaka miara-miasa isika. Afaka manampy anao aho izany amin'ny fiainana e. Ohatray e. Tsika mba mpiara-mianatra ihany. Aiza moa ny fitenintsika ary manao hoe ianao anateran-kira indray ve milaza tsy hay? Hisy ohatran'izany aiza? Izay mantsy. Ah, ka ny anah anie. Inona le izy aloha ary? Le izy aloha an. Ah, entana atao manao livraison any Antananarivo izany ianao e. Livre entana? Livre entana le izy. Dia marihina aloha fa isaky ny alina ianao izany no manao izay zavatra izay. Amin'ny alina? Alina. Fa inona le entana ho livrena? Sarotra be ny hamaly an'izany fa izao fotsiny e. Mazoto ianao izany an, dia tsy asiana hoe inona na hoe ahoana fa rehefa mazoto fotsiny ianao an, Fa miaraka tsika. kosa moa dia zavatra hafahafa izany no tsy azo tenenina? Ah, ny zavatra mahasoa izany Rafidy a, zavatra tsy tsy asa tsy ratsy izany e. Izany? Fa mety aminao tsara. Ary mino aho fa raha ohatra ka manaiky an'izay ianao an, tena hiakatra io fari-piainanao io. Tena Fa marina e. ohatrinona ny karama aloha? Ny karama an. Hum. Ah, voyage indray mandeha 5 millions. Hein? 5 millions ian. Tena marina ve izany? Marina izany ka. Tena marina izany. Fa asa manao inona marina izany e? Tsy hidirana lalina be izany Rafidy a. Ny anjaranao fotsiny an, dia goal. Manara-tanteraka an'izay tenenin'ny patron satria tsika mpiara-miasa. Azonao? Efa misy patron iarahantsika izany. Fa zao fotsiny tiako tenenina aminao raha tafiditra amin'izay asa izay an. Le patron zany rehefa ora hoe rehefa amin'izao dia tsy maintsy manaraka an'izay. Satria misy ora tsy maintsy arahana zany an, anaterana any amin'le le olona anaterana le livraison. Manao livraison ana entana zany? Zay fotsiny. Karazana batabata fotsiny izany ianao e. Dia mandray 5 millions? Ie. Toa henjana indray izany an. Zaiko. Ka ahoana ny tsy azoko hoe asa be karama ohatr'izany rangahy ity ve tsy be mpanao be izany? Hihazakazahan'ny olona ko 5 millions. Tena marina. Za aloha izany izao tonga dia mihiratra be amin'izany ny masoko a. Izy aloha tsy be mpanao fa vitsy e. Fa sa hoe dia tsy ampahafantarin'olona fotsiny izao? Ka izay, za koa anie mbola tsy dia tena hoe mahafantatra an'izy fa rehefa tafiditra tao. Ianao izany manao an'izay asa izay koa ianao? Manao an'izay aho e. Ka raha tafiditra ao dia miaraka ange tsika e. Hay ve, miaraka tsika e. Efa misy patron iaho araka ilay teneniko anao teo. Hum, dia izy mampitady olona izany manao ohatr'izao. Hay fa raha za no hidirana lalina azonao dia tsy tsy hitako izay havaly amin'izay. Fa ny anjarantsika izany dia efa mahavita mahatanteraka an'izay asa izay an, dia efa vonona izany ny 5 millions-ko. Hitako Misy an'izay indray ve? Mety be ohatr'izao ko kay mandray 5 millions isaky isan-kerinandro? Isaky ny voyage. Indray mandeha isan-kerinandro izany izay. Ary ny tenenin'ny patron ary an, hoe raha mbola mitotoy io asa io hozy izy an, dia mbola hiakatra ambonin'izay. Safé anie zany ny vola azon'izany patron anareo izany tena vola amin'ny kitapo mihitsy e. Efa deba be mihitsy izany ka. Dia ahoana, mety aminao? Kisy ohatr'izany aiza rangahy ty, eto 50 no tsopotsoponina ko tsy aleo ve mba miditra amin'izany? Zay nge hoa e. Dia vina zany no hanomboka ny asa, aiza ny hihaonana? Ka le patron anay manko efa nampitady nampitady olona hoe raha misy olona afaka hiaraha-miasa aminao izy izy dia mba teneno aho. Dia zao moa tsika vao nihaona dia azafady dia raha hariva ihany aho dia efa mi-telephone anazy hoe nahita olona anankiray ho'a za. Dia manana numéro téléphone ve ianao sa tsisy? Sa andehanako aty an-tranonareo? Ny ahy ny téléphone nisy nangalatra teto am-piasana teto ko. Tsy manana aho zao. Eny e, tsy maninona e. Fa raha hariva any aho dia hiantso anazy a. Dia ianao moa eo foana andavanandro. Ie, eto foana. Dia rahampitso aho dia efa maka aty aminao aty. Eny ary rangahy fa dia miandry anao eto izany e. Ah, izay izany. Fa angaha tsy manao bisikileta intsony kia nareo toa tsy hitako eo ny vadin-dry? Eo amin'ny tapa-bolana eo izy izay no hoe lasa manaraka taxi-brousse izany hono. Manao aide chauffeur? Izany angamba ko. Hay! Ko inona moa no maharatsy an'izany raha izay indray no mahasoa ny fiainanareo? Ko tia izy amin'ny alina foana mandeha ko aiza ny ahafantaranao izay accident na hoe fanafihan-jiolahy amin'ny alina izany? Eny e, izy aloha dia izay e, sarotsarotra ihany ilay mandeha amin'ny alina sy ilay manao chauffeur. Izy nefa ny tenenina tsy mety mihitsy fa dia hoe aa tsy aleoko ve manao an'izany toy izay hijanona amin'ity asa kely karama ity. Nefa manahoana anefa ny fiainanareo e? Izy aloha efa mba somary miakatra kely ny vola omeny e. Fa dia kely tokoa any aloha ny vola raisinareo amin'ilay fanaovana bisikileta io. Koa zara ary aloha ry mama misy nataoko. Ie, marina aloha izany e. Fa iny vadin-dry iny ve aloha mba atokisana ihany? Atokisana amin'inona? Hum. Hitan-dry, ireny sôfera ireny ange matetika malaza maditra e. Manambady be dia be eran'ity tany rehetrarehetra ity. Izay no tsy tiako. Ny amin'izay aloha tsy hitako ilay hoe itokisana na tsy itokisana fa hatramin'izay aloha izy mbola tsy nahitako inon'inona mihitsy e. Ka na itokisana aza izy ny olona mora mivadika, indrindra indrindra moa nareo izany hisara-toerana, hum! Tsy te hahita aho marina. Izay ange ry mama tsy hoe misara-toerana ela be fa Izy rehefa mandeha dia indroa andro ihany dia miverina e! Isaky ny voyage. Fa taxi brousse mankaiza aloha ty ataony e? Tena marina ry mama raha mba fantatro a! Andry akaky ô! Dia asan'ny vadin-dry ve dia tsy hain-dry fa maninona raha mba hadihadiana e? Efa nanontany azy ihany aho fa ohatran'ny tsy hitako, ohatran'ny miolakolana be izany ny resany dia leo be koa aho. Sady rehefa manome vola koa izy dia izay e, tsy te hivaky loha aho. Hafa indray izany an! Eritreretin'i mama fa efa hatretsy ny vola omeny ahy rehefa mandeha mi-voyage izy. An! Marina ve izany? Eny hoa! Sao dia mba mangalatra ity vadin-dry e! Aiza koa dia misy aide chauffeur handray efa hatretsy izany na dia ataoko hoe inona aza. Hum! Dia tsy fantatro aloha ry mama fa rehefa mahazo vola aho aloha dia izay an! Hum! Mba hadihadio lalina ihany ny zavatra ataony an! Ao fa ho resahako izy e! Ahoana ny fahitanao ny asantsika? Milamina tsara sa? Tsy milamina aloha raha ny tena marina e. Tsy milamina? Hum. Ny tsy mampilamina azy anie dia izy ity tsy fantatra hoe inona ireto entana aterintsika ireto foana e. Aza mieritreritra an'izany Rafidy a. Ka ahoana tsy hieritreritra ianao? Ny vadiko dia teneniko anao fa isaky ny tonga aho dia manontany foana izy. Ary tsy manome tsiny azy aho satria normal izany. Ny antsika hoa vola fotsiny no raisina dia izay. Eny e! Za tsy mamarina anao an-kady izany. Izao anie no tonga amin'ilay hoe mihinan-kena tsy fantatra anarana e! Raha entana mazava ny ao anatin'ireo kesika ireo rangahy ity tsisy an'izany hoe tsy azo sokafana izany e! Sady izay tsy maintsy hoe amin'ny andro alina foana ny hitondrana azy. Efa noteneniko taminao nge hoe tsika sy anao nge mitovy e, samy tsisy mahafantatra an'io. Fa ny antsika baiko fotsiny dia manatanteraka. Hono hoa, maninona raha ndao mba sokafana ary? Inona ny ao anatin'ireo? Ah! Tena tsy tsara fitika. Fa inona no mampatatsika sy anao rery zao ny ato anaty tôbila ato, sôfera any aloha tsy mahita izay ataontsika ato. Tena tsy tsara ka. Marina e! Inona no tsy asahinao e? Fa ianao tena mahalala ny zavatra misy ao ianao fa ianao tsy miteny a! Inona rangahy no tsy asahinao manao an'izany e? Nga misy mahalala averintsika amin'ny toerany fotsiny io? Aza miahiahy amin'izany Rafidy hoa. Za aloha dia tsy afeniko anao fa tena midobodoboka be ny ambavafoko isak'ireny le mandalo polisy ireny tsika a! Tsy quoi zany? Ery zalahy amin'ny sofera efa mandamina an'izany miaraka amin'ny debo. Ny anjarantsika dia manao mission fotsiny e! Humm! Aza asiana eritreritra izany hoa fa. Voafatopatotra amin'ny zavatra tsy fantatra Tsy maninona izany e! Rehefa tonga ny vola fotsiny dia efa izay ny antsika. Dia izao a! Tena matahotra mihitsy ny aminao ty ka. Sao manko mamoaka za resaka any ivelany any amin'ity zavatra ty a. Dia efa miteny aho izay. Tena fadio mihitsy miresaka amin'olona any ambadimbadika any. Iza moa no resahako? Ka iza mahalalako? Ny vadiko ihany anie no tena manadikadina e. Aza matahotra aloha fa za indray tsy dia olona be resaka e. Ee, dia ilay izy anie asa tsara ilay izy fa zao fotsiny e, ilay torimaso fotsiny no manahirana kely, mba miaritra kely. Tamin'ny voalohany ihany aho no sahirana fa rehefa tena nandeha tsika zatra ihany aho ka. Ee. Efa iray volana izay toa efa mba metimety izay nareo izao sa sa? Efa misimisy ihany aloha ny voaangona fa vina izany vao hiakatra izy ity, karama araka ilay noteneninao. Izay maharitra ihany no vadin'andriana Rafidy a! Humm. Miandry fotsiny tsika fa tsy maintsy hiakatra io. Humm, manomboka miakatra izany hatsiaka izany a! Ie. Ka efa miray sasany marina izao. Ny akanjoko ny aty tena manifinify. Tena ao anatin'ny hatsiaka mihitsy izao ko. Tsika tokoa ve moa izany dia tsy mba mahazo mijanona misakafo mihitsy na dia fotoana fohy fotsiny? Misakafo? Ie. Oh rangahy ty nga. Ohatran'ny voan'ny rivotra izany kiboko izany. Fa nga adinonao nga le fanarana tamin'ny hoe tsika tsy tsy mahazo mijanonjanona an-dalana zany e. 3 heures 15 minutes ihany ny durée-n'ny tsy maintsy arahantsika. Zany a. Dia tsisy famindram-po mihitsy zany? Sarotra be zany. Asa raha teza amin'ity asa ity aho aloha fa eny e. Ny vokatra ihany aloha no jerena. Inona ny atao aloha ary izany hahazoana hafanana? Ty misy pectol dia mba tsakotsakoy ihany. Ie, misaotra. Iny ny vola ry Nesy a! Mahaiza mitantana. 2100 iny. Oh ry Fidy a! Toa vola be. Ka mba mety ny atao dia mandray vola be. Fa inona marina aloha ny asanao ty e? Tsy fantatro. Aza dia mampime ohatran'io ianao. Aiza koa nisy olona hoe tsy hahalala ny asan'izany? Tsy haiko hoa. Tsy manany ihany anao fa tena tsy fantatro ny asa ataoko. Marina anie izany e, mandray vola fotsiny ny ataoko, miaraka amin'ny tomobile dia mandray vola. Aza Dia dia inona moa ny manafina moa e. fanazavana omeko ankoatran'izany? Ohatran'ny tsy mazava amiko mantsy fa ohatran'ny be loatra ilay vola ho entinao ato an-trano Dia tsy mety aminao izany ilay vola be e? Ho ataoko kely ihany mantsy izany rehefa tsy mety aminao. Ny vola be tsy mampaninona ahy fa ilay fiaviany mihitsy ko. Ka efa izany teneniko anao izany hoe tsy fantatro ilay asako. Za koa ary mba manontany foana fa dia tsisy valiny. Fa dia hoe mangina fotsiny, raiso ny vola dia ndana mody. Zay. Ka inona koa moa no teneniko eo ko zarako ary mahazo volako. Torimaso fotsiny no somary tsy ampy kely. Dia izay tokoa fa hatory aloha dia mba aza helingelenina. Azonao izay? Raha misy mitaditady eo dia aza fohazina izany mihitsy aho fa tena mavesatra be izany an-dohako izany. Efa nisy olona nitady aza ianao indray mandeha dia hoe laza hiverina izy fa tsy fantako hoe androany ve sa rahoviana. Iza? Misy rangahy iny tsy haiko e, nanontaniako izy hoe inona no itadiavanao azy dia hoy izy hoe aa resakay manokana le izy. Humm, zay zany. Dia mba sasao ireo akanjo malotoko ireo a. Eny ary e. Dia izao, mba ataovy tsaratsara amin'izay ny sakafo fa ny anao na kely na be ny vola miditra ato an-trano dia anana foana ny fantatrao. Dia atao inona indray aloha izany androany Tsy ary? fantatro fa dia mba ianao miketrika e. Efa misy vola eny am-pelatananao dia ataovy izay mety. Asio jus, tsy haiko. Aza be fihinana intsony ny ankizy. Eny ary ko. Miditra aty haingana nareo. Inona ny fanazavana omenareo amin'izao fahaverezan'entana izao? Tsy manaiky an'izao mihitsy aho a! Ka zay nge madama. Voatafiky ny jiolahy anie zay madama e. Tratran'ny tsy nampoizina zay. Tsy avy aminay mihitsy ny nahavery an'ilay izy fa tena jiolahy nisy 10 lahy angamba ry zalahy ireny sady nitana basy. Aza be resaka. Dia inona taminareo izao nareo izao tsisy maratra tsy manino tsy manina tsy marary tsy marikoditra. Za aza fitahanareo amin'izany a. Teneno fotsiny hoe nangalarinareo ny entana. Kalisy ange madama n. Zay aloha tena tsy nangalatra e, tsy nangalatra mihitsy zay. Nambana basy dia tsisy tsisy nahetsika mihitsy anie zany madama, ny chauffeur io vavolombelona fa zay a vao tifirin'ny zalahy ny pneu dia tsy afaka nihetsika izay dia nambana anie mandohalika ery daholo ilay izy anie. Ee, vavolombelona inona fa tetika niarahanareo mianakavy nanao izao. Tena zany ny marina madama. Tena marina zany e. Efa impiry aho nampitandrina anareo a! Fa za tsy te hahita zavatra mikilaosy ohatr'izao amin'ity asa ity. Tsy manaiky an'izao vita mora aho. Ka iny lalana iny nge madama iaraha-malala amin'le amin'izao andro sarotra izao be dia be ny mpanakan-dalana e. Tokony niaro teny nareo ka. Madama a! Ny fitenintsika ary anie manao hoe mamy mena ve dia na izany ary dia hanao sorona ny ainao no efa hita fa basy ny ataon'ny zalahy ity amin'ny andronao. Fona madama fa tena tsy avy aminay izao an. Dia firy izany aloha ny kesika very tao e? Anakiroa ny lasany. Roa izany no nobatain'ny zalahy satria ny anankiray vao niditra izy tonga dia novakiny tamin'ny famaky dia. Niraraka teo daholo le tany sy le vato reny. Andriamanitro ô! Kesika roa no lasan'ny dahalo? Eny tompoko. Fa moramora ve izany aminareo e? Ka izay tsy hitanay ary izay atao moa izay koa tsy mahalala ny hoe inona marina le entana. Mba fantatrareo moa ny valeur an'ny kesika iray amin'ireny? Na ny ainareo telolahy mitambatra ara tsy mahatakatra an'izany. Aza manao izany madama, tsika anie natao hifamelona kosa e! Ie ka nareo anie zao mamono ahy fa tsy mamelona anay e! Zao nga mifanarahana. Fa fa inona madama ny amin'ireny tany ireny no hoe tsy azoko ny tianao tenenina teo? Le fidy a! Dia miteny aho zay a! Tany tany inona? Ko raha tsy tany tany foana izy tiako. Ka tany daholo izao le miraraka ao anaty tomobile ao ko, tany sy vato vato mifangarongaro. Tany ah tany, teniteny foana. K'izany aloha ny hitako ao ko. Zao ny atao a, fanaraka tsika eto. Tsy maintsy atao tenisany izay ahitana an'izay kesika roa izay. Raha tsy izay ny tenisany no manefa azy. Dia amin'ny fomba ahoana no hitatina izany Rafidy a? Tedavina e! Reto koa ohatran'ny tsy lehilahy. Dia raha ny anay no manaraka dia ahoana? Inona no rarahiko an'izany koa fari-pananako rehetrarehetra ary narihy tenisany any daholo. Le hitady aloha madama azo atao tsara le hoe hanaraka azy na hiantsoantsika polisy ary e. Polisy inona? Tsy mila miantso polisy amin'izany. Ka Tsy tsisy idiran'ny polisy mihitsy ity resaka ity fa resaka entre antsika izany. Ka efa enatanatsakana izany tsy azo tsony. Ka eo mihitsy mantsy no tiako hotenenina hoe. Fa taiza ho aiza aloha no nahavery an'ilay entana e? Toerana tsy tsisy olona mihitsy anie izany e, toerana tsisy tanàna mihitsy izany e. Sady akodahoda be mihitsy. Dia tsy fantatra hoe aiza izany ny anarana an-dry zalahy, tsika izao efa marain'andro. Aza mody malemy eo nareo ry lahy a! Fa za indray dia tsy te hahalala an'izany na dia handady hilelaka amin'ny faladiako eto ary nareo. Maheno an'izay e! Aa, inona raha mba lany amin'ny karamanay ary e? Inona intsony ny ikaramako an'ny tenisany eo ko ny entana aza izany efa very. Eny ary e! Dia lasa mandeha any. 48 heures nomeko anareo hitadiavana an'izay entana izay a! Ary tandremo mieritreritra ny hitsoaka fa mifampitady tsika. Tsisy toerana tsy ahitako antenisany raha mbola eto ambonin'ity tany ity. Kay tonga. Ohatrinona indray izao ny vola nentinao? Tsy inona ny vola eo fa ny any aminao ary izao averina. An? Tena resaka matotra ity ry Nesy a. Avia aloha ianao resahako zavatra fa loza ity e. Fa misy inona? Nidirana angano tamin'ity zavatra ity ko nga hita tsony. Tsy azoko mihitsy anie izany teneninao izany e. Voasakan'ny jiolahy izay tamin'ny fakomaly. An? Nisy jiolahy nifanehitra taminay teny an-dalana. Dia nisy naratra ve aloha sa ahoana sao dia nisy maty? Efa saika ho vitain'ny zalahy ihany izay fa ny tena mba nifompona teo dia tsy nikitihany fa ny entana no lasa dia tezitra tsisy ohatr'izany ny patron. Loza! Fa kay ity entana ho entinay tao aminay ity a, izay tsy nampahafantarina anay foana hatramin'izay fotoana ela niasana izay, volamena sy vatosoa mikesika. Zany ve? Humm! Tena harem-behivava tsy tsy hita pesipesenina. Hitanao ireny le vao trandrahana avy any anaty tany ireny dia iny le le tany mifangaro tany iny izany no atao anaty kesika. Dia izay kay no mahatonga ilay izy hoe tsy azo sokafana. Hay! Za efa ratsy ny saiko tamin'ny voalohany hoe sao dia mba atao lapaty ary ity na rongony. Ny aloha any nalehan'ny saiko fa kay ilay izy tena harena be mihitsy an fa. Ohatran'ny antsokosoko ihany ilay anaovana an'ilay izy, izay ny anaovana an'ilay izy hoe amin'ny alina. Amin'ny alina ny itaterana azy. Dia any Antananarivo zareo izany vao misivana azy. Kanjo an, tamin'ny fakomaly izay, tratran'ny jiolahy teny an-danina, novakian'ny zalahy ny kesika anankiray. Dia ahoana hozy ny patron amin'izany? Ka eo mihitsy izao ny olana e! Asain'ny mpodiavinay ilay izy nandritry ny 2 andro, fa tsy nahita n'inon'inona izahay. Ahoana koa moa ny ahitana hoe jiolahy efa nandositra no hoe ho enjehina fa filam-boatsiary ny azy? Za koa aloha dia gaga e! Dia tsy nanaiky izy an, fa hoe avereno daholo hono ny vola karama rehetrarehetra hatramin'izay, hatramin'izay niasana izay, izany hoe asiany mamerina 5 millions tsy haiko hoe 5 millions impiry? Fa nga moa 5 millions tsy izany anie ny vola nomenao ahy a! Fa nga moa izany tokoa? 400 foana no nomenao ahy. Indray mandeha izay fotsiny mba nisy 200 tapitrisa. Hay ve e! Ie, tsy dia izay loatra koa ny problème izao fa ilay hoe vola averina e! Henoy aho aloha. Raha atao izany ny kaonty a! Raha 5 millions isaky ny voyage ny karamanao, ampitomboina efatra izay dia efa 20 millions aloha. 20 millions fois quatre indray a! Satria efa bolana eo izay ny niasanao. Dia efa ohatr'iny indray efa 80 millions anie izany e! Nefa indraindray ianao ao anatin'ny herinandro indroa manao voyage. Ny anao koa rangahy zavatra tsy dia izany aloha izao ny olana. Araka ny teniko aminao teo hoe averina fotsiny ny volan'ny patron dia izay. Ka raha ny tena izy anie izany 20 millions raha be indrindra ny taty amiko e! Sady ireo efa nividividianako fanaka ato an-trano ireo, hitanao ireny, ny télé izao novana ireny, ny armoire, ny trano mba navaozina daholo ny lokony. Ssss. Dia inona ary izany ny atao? Ampio ary ahy. Inona ny hamahana an'ity olana ity? Sady raha azoko tsara anie izany dia manilika vola any ivelany any ianao e! Ny anao koa rangaha izany no maninona raha averina amidy daholo aloha ireo rehetra rehetra ireo? Azafady, raha izany indray aloha dia tsy hisy mihitsy. Vahao any ny problème-nao. Hum, dia mahafaly anao izany raha miketoka any aho na vonoin'olona any? Hum? Tsy any amin'izany mihitsy e, efa tiako ho fantatra hoe aiza daholo izany ilay vola. Ka ianao tsy azo ifandaminana ka. Ka ianao ary anontaniana hoe aiza ilay vola tsy mamaly ianao e. Ka ny aty aminao aloha izao ny angatahana. Aa! Izao ihany ny amin'ny fantatro a! Vahao any izany afera izany fa tsisy idirako. Iza akia io matory misaron-doha be io? Fety io ry mama. Fa aza mitabataba be aloha fa ndao aloha hiresaka ary ambadika sao manaitra azy. Hay ve, ndao ary. Dia ahoana, inona ny vaovao? Misy vaovao ratsy ry mama. Vaovao ratsy ahoana indray? Laza loza indray ndry? Voaroaka tany amin'ny asany tany anie Fidy e. Fa naninona? Hita mama, nisy entana very izany hono nen'ilay patron an-dry zareo. Dia asiany soloina ny vidin'ireo. Ahoana moa ry mama no hanoloana an'izany vola amina tapitrisa maro anie ilay izy e? Fa entana inona ilay izy? Nga moa izy tsy manao taxi-brousse e? Hum, eo indrindra tsika izao ry mama. Fa kay ity izy tsy manao taxi-brousse fa manao asa maizina any. Asa maizina inona hozy mama? Mitondra entana amin'ny alina an. Entan-kalatra? Aa, tsy hoe izany fa izany vatosoa sy volamena izany hono no taterina nefa ilay izy tsisy taratasy ara-dalàna. Izany hoe vao avy trandrahana mihitsy dia tonga dia hoentina. Hum! Dia nisy nanafika teny an-dalana zareo, very daholo ilay entana dia tsy maintsy averina ny volan'olona. Io ary ilay fanahiako. Dia ahoana? Ka zay e! Teren'ny patron any hamerina ny vola rehetra rehetra hono izy nefa anie lazaiko amin'i mama, hay ireny vola omeny ahy ireny an, tena faran'izay kely dia kely ampahany fotsiny, dia tsy vitan'izay fa tsy hita hoe aiza nasiany ny ambim-bola. Zay ary le olana amin'le lehilahy manam-bola mivoaka lava io. Inona moa izany fa hameloman'ny vehivavy hafa any? Hum, dia tsy fantatro intsony aloha ry mama satria isaka miresaka momba an'izany aho dia mody mila ady foana izy. Amin'izao fotoana izao izao an, tereny hoe amidy daholo hono ny entana rehetra ato an-trano. Izaho dia tsy mba nanaiky an'izany. Aza mety an'izany mihitsy aloha ndry e! Zay dia efa teneniko izay. Dia nanahoana ny hafaran'ilay izy? Tsy haiko aloha fa lazainy fa hoe efa nilamina fa izany hoe izy no tsy nivoaka niasa intsony. Raharaha izany ka. Fidy a! Fidy! O ry Fidy a! Inona? Andro efa firy ve ianao dia mbola ao am-pandriana eo foana hatramin'izao? Amin'izay tsy androany ihany f'isan'andro dia eo am-pandriana eo. Raha tsy matory dia mijery télé dia. Ah! Tsy haiko mihitsy ianao ity ka! Aza mifanelingelina moa ry Nesy a! Inona ny ilainao ahy inona? Fa ianao ity ve izany mieritreritra ny tsy hiasa mihitsy fa hatory eo am-pandriana eo foana ny ataonao e? Niveriko fa inona koa ny hitadiavanao ahy? Fa angaha izany zava-maivana aminao? Mba anjaranao indray izao mitady fa efa nandeha foana aho izay. Inona? Ianao anie ny raim-pianakaviana tokony hamelona an'izao tokantrano izao e! Ko ahoana no anjarako ahoana indray? Ifandimbiasana ramatoa ity ny fiainana. Efa nanao aho aloha dia hanao indray izao. Raha tsy vitan'izany izy tiako. Maninona izao raha ohatra ka miverina manao ny bisikileta ohatran'ny taloha indray rehefa tsy mahita asa hafa? Ny fitaovanao mbola ao daholo. Ee, ianao no manao azoko. Avoay dia ianao no manampina bisikiletan'olona eo zany? Aiza koa no ahaizako an'izany e? Za ndray aloha n'inon'inona teneninao dia tsy hiverina amin'ny resaka 50 50 zany tsony a! Sao dia mihevitra ianao fa hum. Mba olona mahalala menatra ihany ny aty. K'inona no mahamenatra an'izany taoko izany ny asanao taloha, hatramin'izay ianao tsy menatra ko izao hoe menatra aho menatra. Ianao izany anie tena tsy mandinika mihitsy e! Tsy ho lazain'ny olona hoe resy, hatramin'izay ianao mba metimety ery ny fidiram-bolako izao hiverina ary amin'ny aa resy be izany amiko ka tsy hiverina amin'izany intsony aho, tena marina e! Dia inona izany ny atao e? Dia aleo aloha matory eto am-pandriana eto maka saina tsara. Izany izany no tena hoe hanao arizato am-pandriana. Izay fandraisanao azy tsy raharahako. Aiza izany izao izay mba vola azonao hatrany ianao be vavy io? Ataonao inona moa izay vola azoko tany e? Ianao tsy mba vonona hikarama mihitsy fa hitango ny azoko fotsiny. Fa taiza fotsiny ianao io moa izany? Za ve re amin'ny firy maraina miala ato an-trano? Eritreretinao amin'ny 4 maraina aho dia lasa mankany an-tranon'olona maka lamba. Dia manasa an'ireny, izao amin'ny firy izao, izao vao dia hitady sakafo. Ie, dia izay anontaniako hoe aiza izany izay vola azonao tany ianao mivoaka maraina be io? Ato am-paosiko ato. Ohatrinona izany izao mba azonao tany? 3000. Izany fotsiny ve? Koa izay ny lamban'olona nisasako teo, Ty tena mivezivezy fahatany fotsiny, vola 3000 no entina mody. Maninona zao raha mba mitady asa hafa? Enao zany any tsy menatra mihitsy. Zany ve ny vavanao nefa enao aza tsy mihetsika eo ampandriana eo amin'izao atoandro be nanary izao? Efa miteny aminao aho fa za mbola mandinika tsara vao manao zavatra. Dia ary aza Tsy mandanindany lera ohatranao zany mivezivezy eran'ny tanàna zany fotsiny nefa vola kely tsisy dikany io no entina mody. Inona zao no vitan'izay telo arivonao? Ka io no hitako inona? Sao dia mba nafitinao any kosa ny vola sasany? Moramora kely ty vavanao a! Ela zany ry anona fa zao a! Tsy te hahalala aho fa ny sakafo atoandro eto ny fantatro dia zao, trondro ny laoka. Sao dia efa ho lasa adala ianao? Tsy maintsy mahita trondro aho eto androany, haingana ianao, ataovy izay ahitana. Ka hivarotra ny tenako aho izany aminao? Tsy fantatro e! Izay ataonao any. Toa ny tena olona tsisy ilana azy. Misakafo tsara fotsiny ihany fantatro. Kamo be tenda. Ha! Akory ilay valy? Ah! Rabenja marina. Akory ty mbola ampandriana atoandro be ty? Hum! Zao e! Eto aloha makamaka aina fa. Efa atoandro ihany leroa ny andro. Mandinika izay atao eto. Angaha le valy ty zany sa miasa? Tsy miasa tsony e. Manakory? Ary fanaovana bisikileta itsy tsy notohizana koa? Hum, efa ela io no najanona. Aa! Kely vola miditra loatra io dia najanona. Ah, eteko mantsy ohatran'ny tsy mahita olona mivorivory eo amin'ny atelier-nareo intsony aho ka nakay koa ry valy igny oa. Hum, tsy nanao an'io intsony aho. Hum, ino leroa vaovao? Tsy dia misy fa zao mba tsy hiteneninao hoe mitango lalitra e. Zegny? Ary babo zay lasa e. Hum, izy zao no mitady asa any, manasa lamban'olona ambadika any e. Ataovy matotra izy ity le zoky e. Fa ahoana? Aa ka hanao lehilahy indray ry ty ro midoboka an-trano fa i mandeha mivoaka any. Ka hifanampiana ny fiainana ko. Aa tsy manahy leroa zao fa mba. Juste nandalovako koa misy vaovao soasoa zay mba tarogniko aminao reo saka mba mazoto a. Misy Ie. sera milay aminakahy any. Inona hoe? Sera. Hum. Hum. Ahoana izany? Aia aloha misera milay e. Milay. Mahavelona anareo tsara izany. Hum. Fa karakory? Ie, inona indray hono izany ary mba ho dinihana kely? Tsy raha misy ino leroa fa izy resaka tsy resaka tsotsotra. Hum. Fa izy indray mahavelom-bady aman-janaka tsara. Hitako hoe le valiny mety amin'izay sera izay dia izay no nahatongavako aty. Ka ahoana? Sady za aloha izao anatin'ny tena fitadiavana mihitsy, tsisy atao aloha hatreto. Fa i aloha sera milamina e, sady mila fahamatora. Azonao? Fa inona le izy? Tonga dia tsory. Zao e, fiera rongony, mivarotsy rongony zany. Manafatsy rongony avy any atsimo dia mandefa manaparitaka eran'i Madagasikara fa. Ny asanao leroa tsotsotra e. Raha tsotsotra tsy dia manahira ny asanao fa tsy dia re raha misy mampitahotra. Ampidirinao amin'ny kizo any aho zany vady. Eo moa anao leroa e manazavako anazy. Zao e. Anao zao tsy tsy mivarotsy azonao fa anao a mitady holo handray azy io. Rehefa mahita olo raiky fotsiny anao a dia mandray drala maromaro hein. Zay. Zany hoe tsy tsy za zany mi-livrer ny entana. Ah, anao zany pourcentage ro azonao. Aleo tonga dia tsoriko aminao e. Tena tsy mazoto amin'izany afera maizina izany intsony aho. Afo nandoro ny lambako le teo izay. Le valy ty ve tsa tsa mba te hivoatra amin'ny fiainana hein? Z z. Tena leo aho marina e. Henoy Leo tamin'ny mbonanana soa. tsy tia zava-boribory intsony. Anao leroa tsy anao ro mivarotsy anazy hein? Hum, fa inona ny ataoko izany amin'izany? Fa anao mitady olo handray anazy fotsiny, zay avao ro andraisanao vola maro zao. Tsy mandalo eto am-pelatanako mihitsy izany izany entana izany. Tsy mandalo aminao zay ny fa izy koa anao mahita olo raiky hoentinao aminakà zany no entinao aminà le olo. Rehefa tonga aminà le olo ary hay roa no miresaky. Azonao? Le raha koa ange azavaiko anao e, raha manao katran'ny boatina fanafody fa tsy raha tsy raha misy hoe hoe poudre na koa hoe ravina na sahala amin'izany hein, efa vita menaka mantsy raha io. Menaka ka menaka goutte raika ny menaka io a, mahavita zavatra maro be, azonao? Kay ve misy an'izany koa? Hein, mahavita manasitrana olo fa marary ho faty Fa ireny. valy ty zany efa ela nanao an'izany afera zany? Ah, tetona, 3 tao. Hein. Fa mahavelona ry hitanao fiarako nentiko avelany ao io? Anisan'ny azoko tamin'izay io. Humm. Humm, tsara ihany aloha raha izany fenoako azy izany fa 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 azafady aloha a. Raha mihaino an'izany resaka rongony teneninao izany anie rangahy ty, ianao anie izany mitebiteby lava ohatran'ireny sobakaka am-body riny ireny e. Ka manao an'io. Manao asa varo-maizina izany ko. Iaho izao tanatin'ny tanatin'ny 3 tao izay iny. Tsy raha mbola nisy raha nahavoarohirohy anakahy nefa dia iaho dia mi-livre iaho mihitsy mitondra ny raha io amin'ny olo mividy azy any. Anao ry leroko, anao hitady olo fotsiny hoe ary misy olo zao mividy ohatr'izao, olo fotsiny nge reo entinao eto fa anao tsy raha mandray amin'io rongony io. Ko matahotra ako za mbola tsy te higadra zany. Hay a! Iaho leroa jerena hein! Iaho koa hiaro anao re misy zany fa zany koa tsy hisy oviana e! De ohatrinona tsara ary aloha zany le ho karama aloha Ka izaho re mahita olo dimy ianao ohatrohatry ka mividy any raha io daholo olo dimy ndesinao aminakahy ireo de efa mahazo million maro anao zaigny. Azonao? Dia izy io Million raiky na roa zao e. Mpanakarena moa izany izao no tsy maintsy hokarohana? Araka izany teneniko anao izany fa raha valeur be io. Vidin'ny iray amin'io amina million maro e. Azonao? Arakarany, misy maka maro, misy maka vitsivitsy. Eo koa no ahitana ny pourcentage tokony omena anao. Ka anao leroa tsy tsy robaka amin-draha io a. Efa tsy hisy raha ilaina intsony ambonin'ny tany eto. Raha hitady asa anao aho fa asa omeko anao izay. Hum. Ka ahoana? Vonona anao sa manakory? Vonona aloha zany fa de vina zany no sa moa hoe za tonga de za zany manomboka mitady Ndre izao anao le valy hiaraka amiko tonga de izao hiananao de efa tonga de efa Ka misy échantillon ary ve any aminao any aloha mba jereko kely hoe. Tsisy raha échantillon zao io, io raha tsy azo barabarana fahatany zao. Tsy maintsy mandeha tube io ka raha ohatra ilay hividy tube araiky tsy manino zaigny fa afaka omeko fa tsy azo zarazarana raha io. Azonao? Saro-pady io e. Zany Ka izao e. De ohatrina tube ray amle izy zany? Ny tube ray amle izy 2 millions 5, misy 3 millions, misy 5 millions mihitsy ary. Ha. De ohatran'ny vidim-bolamena izy zany rangahy ty? Eoa, lafo noho ny volamena mihitsy. Ka izao e, ela be zaigny. Fa raha ohatra ingahy ka hiaraka aminakahy, hijery ny raha io de ndao de atoroko, omeko torolalana, omeko toromarika. Azonao? Fa izao e, izao e, izao. Henoy tsara, mba ololo azo antoka ilay omena azy io e! Mba ololo azo antoka hoentina aminakahy any fa tsy fakofakon'olo tsy hi-devola secret ty hoentina ao aminakahy any aby. Zay. Dia isaky ny mahita olona vao mandray karama zany? Isaky ny misy olo mividy fa tsy hoe ndray olo hoentinao ka tsy hividy dia hoe andraisanao vola, tsy izay. Hay ve! Fa izy koa anao mahazo vola, olo endesinao aminakahy iny mividy, Maha mividy ray farafahakeliny zany. Hay ve, ohatry ny hoe mpanera aho zany. Anao gaga, malazava zay. Manera aho zany. Hein, hainao ihany lery. Ok ary. Ka zay e, zay fa raha ohatra ka vonona ingahy de antsoy aho rahariva. Keo aho, numéro téléphone ko iny tsy miova. Misaotra valy e. Eo aho leroa. Mampamangy amin'ny madaminao ao. Loza ry Fidy a! Dry, fa, fa, fa misy inona? Maninona ireto zaza ireto? Torana daholo ny ankizy kely. Fa naninona e? Ary inona izany fofona ato an-trano izany toa tena misy manempotra be mihitsy? Tsy haiko hoa fa vao narotsako tao anaty lapoaly io menaka amin'ny tavoahangy io dia. Aiza? Itsy! Fa taiza no nahitanao an'io? Tao ambany fandrinako. Maty aho marina. Ty tena vehivavy be karokaroka mihitsy. Ka za nam nandamina trano dia hozy izy aho hoe fa inona koa ary tony menaka aty ambany fandriana aty nefa ato an-trano tsisy Loza marina. Inona ny ataon'ireto zaza ireto aloha fa ianao tena vehivavy manaonao foana mihitsy ka. Ianao zany no manaonao foana ko. Ka zavatra efa pirina tsara ary ambany fandriana ary ve dia mbola fongarinao tany ihany? Ko maninona raha notenenina ahy hoe misy an'izao aty? Ssss. Ho ampahafantarina anao daholo ve io zavatra rehetra rehetra io e? Vonjeo aloha ireto zaza ireto haingana ianao, maty aho. Dia atao ahoana Loza ireo? marina. Ssss. Le kely koa aza atsy matory be tsy fantatra hoe maninona ko. Ireto, tena Andriamanitra ô! Inona ny hevitra amin'ireto aloha? Ndana aloha ianao maka posy ary haingana hitondrana an'ireto any amin'ny hopitaly fa tsy vita mora izao. Andriamanitra ô! Aza hitako ka ma Malemy aho ka! Ndana ianao makany fa za koa anie za malemilemy be mihitsy e! Ndao entina nivoaka ao tokotany ary ireto zaza ireto. Marary mihitsy ny lohako marina e! Fanina ako! Tia. Zay, ao kopakopay aloha haingana. Tena tsy zaka mihitsy ka. Ah, kosokoseo, kosokoseo haingana. Zay vao efa mahazoazo aina. Izay maneritery azy. Zay. Fa maninona rangahy reto zaza reto a? Ao ramose mba ampio kely aloha fa tsy fantatray mihitsy fa torana daholo le zanakay. Fa angaha nareo mampiasa gaz e? Tsy gaz fa ohatran'ny nisy zavatra nanempotra azy tao an-trano tao dia ny trano nihidy be. Aleo aloha hoentina any amin'ny hopitaly ireto zazakely ireto fa tena ohatran'ny tsy mihetsika mihitsy anie izy izany e. Io izao efa mahazoazo aina ny anankiray. Tsy maninona ka, aleo kopakopahantsika fa velona ihany ireo. Aiza koa e? Iny fa mihetsika ny tanan'ilay zazakely. Ao, ao haingana ary e. Ampio raolona, vonjeo raolona, vonjeo, vonjeo. Tena loza ity marina. Vonjeo re raolona fa tena torany reto a. Vonjeo e. Vonjaina raolona, vonjaina fa mba ampio e, ampio e, ampio e. Antsoy ambulance le kely. Nisy zavatra nahavoa azy tao an-trano tao. Loza zany. Karakory ma leroa fanapa-kevitry nao tampoka ity hein? Zany no izy e. Zay no mety. Tsy Za ndray dia tsy hanao zavatra maizina ohatr'izao intsony fa saiky tapitra maty daholo ny zanako heverinareo fa mora ve zany? Ka anao ilay valy tsy mitandriny. Raha lafo vidy io raradrarakina ohatran'ny menaka tsisy dikany anaty lapoaly io. Za ve lazainao tsy mitandrina e? Efa tena tsara pirina no nanaovako azy. Ka raha nakory karakôry izy tonga tanaty vilagny. Ka ny vadiko no nikarokaroka eran'ny trano dia hitany ko zavatra ato an-trano ato dia hitany. Anay ngao any zany fa ndao tsika rolahy hifanaraky manomboka eto hein. Tohizo ny asanao fa tsy mety tsy mety fanapahan-kevitsinao zao e. Zao valy a. Sao valy aloha tezitra fa tsy mampaninona ahy na tezitra ary ianao. Iaho leroa, anao valin'ny anabaviko, tsy raha tezitra aminao zany aho. Za aloha dia tsy hanao izay tolotr'asa avy any aminao intsony fa sa iny teo iny ary efa tena saika nahitako loza. Manino? Tsy za tsy hifampiraharaha aminao intsony, tsy hanao zavatra maizimaizina any aminao intsony. Leo tanteraka aho, leo aho. Tsy hipody hiasa aminakahy intsony ialahy? Leo aho ry Benja. Za aleoko miverina amin'ny ariary 150 rangaha. Eo moa leroa, eo moa anao e, eo moa anao enteko anazy e. Bisikileta io aho zao. Eo moa anao vetivety e, hein, mba en, mba henoy tsy haiko aloha. Angao fa misy asa tsotsotra ameko anao ndraiky ty raha ohatra ka tsy mety aminao manao livraison igny. Inona ndray zao zany? Anao zao taloha efa nikehiko hoe mba mba mitady olo fotsiny. Ie. Tsy vitanao ny zaigny. Aseko mivarotry ndray enao an, malaigny. Ty misy raiky proposeko. Inona ndray zany zao? Ha! Alao anao am laboratoire agny, manampy an-dry zalahy am labo ao. Mikirakira ny raha io aho mamadika azy menaka ao a, fa aleo zahay ry hivarotry anazy hiverina aty raha zay ro ola. Na ho karamanao firy tapitrisa ary ary angaha tsy hiditra amin'izany asa maizina izany intsony e. Anao leroa a! Ho eto any ny vola be anao Rabenja fa za tsy Ka mahery loha leroa. Anao e valy e! Mba fitiavako anao sy ny valy aman'anakao ro mahatonga anao ka mba ame solution anao zany. Leo a. Ka ino mahatonga anao manao an'io? Sady mitaintain-dava ohatran'ny inona ve rangaha asa ataoko mampitaintaina ohatran'ny ohatran'ny hisy gendarme sy polisy foana hiditry ny tranonao. Ah, anao leroa. Tsy ry tsy hainao mihitsy soa anao ka anaovako anao zaigny. Zao, zalahy miasa amin'ny labo reo a. Tsy sahira reo, mora be asa ao. Dia za koa zany asainao hifofona an'io rongonao amin'ny labo anao zany foana ko tsy ho tsy drogué foana aho zany isan'andro isan'andro. Anao leroa efa manao ianao koa efa manao gant manao raha Tsy fisaronana amin'ny voaaro orona zany e, tsy voaaro zany, resaka fotsiny zany. Ah da tsy haiko koa. Miala tsiny ary ry Benja fa ao aloha anao azafady fa hikarama aho, misy olona hanamboatra bisikileta reny. Hetsika aminao avaly e. Ndao fa omeko lalana ao. Akory e! Ahoana? Inona ny anao? Mba saika hanamboatra kely an'ity bisikileta ity aho. Inona ny problème an'ity? Tena ohatran'ny maty sady rangahy ty ny ato amin'ity axe ity a. Oh, mipoapoaka be le izy. Ary efa te hisolo izy izany a. Sady mbola tsisy anoloana Ataovy etsy ary, ataovy etsy aloha fa ho karakarantsika izy e. Renareo teo. Randrana samy hafa. Nolalaovin'i Sahondra sy Monety, i Aina. Mbola, Ludger, Solofo ary Hery.